Izay ny amin'iny fa kojakoja samihafa ireo no loka azon'ireo tsara vintana tamin'ilay lalao tombola nokarakarain'ny orinasa Antoine. Moto no loka goavana tao anatin'ny fisarihana. Mpanjifa maro no nahazo fahafapo sy nozaraina loka maro samihafa noho ilay lalao tombola nokarakarain'ny orinasa One to One. Taorian'ny fisarihana ny anaran'ireo tsara vintana tamin'ity lalao tombola ity tokoa, izay nokarakaraina ny 7 martsa ny 4 sy ny 25 aprily lasa teo, dia niroso tamin'ny fizarana ny lokan'ireo tsara vintana ny orinasa One to One tetsy amin'ny foibe any etsy Ampandrana. Fantatra nandritra ny fotoana ary fa i Mamy Niarisoa Irène Rita no nahazo ny loka lehibe indrindra, dia ny moto scooter. Tiako chocolat anankiroa. Chocolat anankiroa no nividiany. Dia ankoatran'izay chocolat zay ve efa nisy fotoana mba nividy teny amin'ireny mpivarotra mpanentana ao Antohony ireny? Ie, le Sa vao voalohany no nilalao? Avy nividy an'le chocolat teny dia lasa mpividy an'le chocolat foana. Ah, dia faly ve aloha e? Tena faly be. Efa nanantena ve tamin'ilay fotoana nividianana an'ilay vokatra fa azo moto? Ah, tsy Tsy nanantena ve? Ie. Dia ohatry ny ahoana ny hafaliana vao naheno hoe ianao ilay tsara vintana? Faly ka, tena faly be. Mba ahitanao ry namantsika hilalao e, satria tsy very maina ny kilalao izay ataontsika sady mahazo vokatra ianao a, no mbola mahazo fanomezana ihany koa. Manentana ny namana rehetra izany mba handray anjara amin'ilay lalao One to One fa tena misy ilay izy ary mahazo, mahafinaritra. Taiza tsara moa madama ilay nividy? Teo Analakely. Teo amin'ny gara? Andohan'Analakely ka. Teo Andohan'Analakely. Fa loka maro samihafa ihany koa no nozaraina ho an'ireo tsara vintana am-polony, toy ny kilalao, finday, Samsung Galaxy, fitaovana fanaovana lakozia ary PlayStation ihany koa. Tsy hijanona hatreo ny One to One ary vonona ny hanome fahafapo hatrany ireo mpanjifa. Ho avy tsy ho ela ny hetsika goavana manaraka satria vao nifarana tamin'iny volana iny izao ny hetsika voalohany, ny hetsika anankiray. Fa mandra-piandran'ilay hetsika goavana izay aloha dia marobe ireo fanentanana izay ataon'ny orinasa One to One. Marobe eny Analakely izao tsika mahita, eny an-toerana eny amin'ny tanàna rehetrarehetra eny dia misy lalao any. Mividy vokatra iray ianao dia manodina kodiarana dia mahazo fanomezana. Na ianao mividy vokatra iray dia mikiky an'ilay karatra kikisana dia mahazo fanomezana. Izay marihako eto fa tsy maintsy mahazo, tsy misy ao izany hoe mbola ho avy ny anjaranao. Fa tsy maintsy mahazo daholo. Rehefa tsara vintana ianao dia mahazo fanomezana ngezangeza kokoa, raha ohatra ka tsy dia tsara vintana dia mahazo fanomezana kelikely kokoa. Marobe ny vokatritsika, eo ny Imperial Liver, eo ihany koa ny déodorant bio Be Nice sy ny Vivite sy ny gel douche sy ireo fanomezana sy vokatra marobe izay nomanin'ny ekipan'ny One to One. Nanjifa ireo akora zarain'ny orinasa One to One avokoa ireo tsara vintana, ary izay rehetra nividy akora dia notolorana tapakila ahafahana misoratra anarana amin'ny tombola avokoa. Efa nozaraina fanomezana maro samihafa ihany koa izy ireo teny amin'ireo toeram-pivarotana One to One.